Miarabana ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao ny sary azo avy amin'ny zana-bolana avy hatrany araka ny hitantsika amin'ny sary izao dia manomboka mipetraka tsikelikely ny tsioka avy any atsimo atsinanana na ny avaratraza raha amin'ny tapany atsimo atsinanany Madagasikara iny. Ho any tapany avaratra kosa indray raha tamin'ity an'ity dia mbola nazovana ny oram-baratra satria dia mbola mifandray amin'ity rindroana hitantsika amin'ny sary ity ny toetry ny andro ny volon'andro amin'ny tapany avaratry Madagasikara iny. Ary aorian'izay zany hoe ho an'ny rapitso sy ny any amin'ny fiandohan'ny herinandro vaovao dia saika mikisaka any amin'ny ilany andrefana indray ny rotsakorana aloha zany ny any amin'ny tapany avaratra kosa dia mbola mitoy izay orana izay. Ny maripana antsika dia tombanana isy fiakarana misongadina avokoa saika manerana ny nosy indrindra ho an'ny afovoantany sy ny tapany atsimon'ny Madagasikara iny. Rehefa avy eo no tena ahitana ny mahakasikasika an'izay fa raha ny toetry ny androntsika ho an'ny rapitso vao maraina dia anorana tandrivindraona ho an'ny morotsiraky ny fatra analanjorofo sy ny fatra atsinanana. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Madagasikara ray manontolo iny zany hoe ny fatry Boeny, Sofia sy ny fatry Diana. Mandraondraona kosa ny andro any ilany atsinanany avoatany mety hisy herik'andro indraindray vao maraina be fa misava ihany moa izay rehefa atoandro ny andro ny ambiny kosa dia maina tanteraka ny andro. Raha ny toetry ny andro any rapitso tolakandro kosa indray misy ny orana tandrivindraona ny fatry Boeny, Melaky, ny fatry Betsiboka, ny ilany andrefa ny fatry Bongolava ary ny distrikany Miandrovazo. Torak'izay koa ny any amin'ny fatry Sofia, ny any amin'ny fatry Diana sy Sava. Fa ho an'ny avoatany kosa dia mandraona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny ho an'ny ilany atsinanana kosa indray dia saika maina tanteraka ny andro. Torak'izay koa ny any amin'ny tapany atsimony nosy raha ny maripana avovinavina amin'izay andro ny rapitso izay hatrany tombanana tafiakatra hatrany amin'ny 1.3°C ho an'ny avoatany raha toka nidina hatrany amin'ny 3.4°C zay tany amin'ny faritry matsiatra ambony araka ny hitantsika zao dia efa tombanana hiakatra hatrany amin'ny 4.4°C zay ho an'ny rapitso ho an'ny morotsiraka atsinanany nosy ihany koa dia misy fiakarana izay maripana izay indrindrindrindra ny any amin'ny morotsiraky ny fatra atsimo andrefana tombanana mahatratra hatrany amin'ny 7.3°C ny maripana amin'izay rapitso izay ho an'ny andro ny alatsinainy mitoy hatrany ny orana any amin'ny fatry Melaky, ny fatry Menabe ary ny ilany andrefana amin'ny fatry Betsiboka. Ny fatry Menabe moa zany ho an'ny tapany avaratra no miandry an'izay rotsakorana izay. Ho an'ny fatry Sofia, Diana sy ny fatry Sava kosa indray dia mety mbola hitranga hatrany ny orana tandrivindraona ray kotroka amin'ny tapakandro hariva. Ny ambiny dia maina tanteraka ny andro na ibalika ny masoandro raha ny maripana avovinavina amin'izay andro ny alatsinainy izay miakatra hatrany izay maripana izay raha ho an'ny avoatany ary ny any amin'ny ilany atsinanany Madagasikara ihany koa satria dia eo amin'ny 7.20 ka hatramin'ny 2.3°C eo raha ho an'ny avoatany ary 8.20 ka hatramin'ny 2.30°C kosa ho an'ny ilany atsinanany. Any andrefana dia mbola mafana tanteraka ny andro satria mahatratra hatrany amin'ny 7.30°C ny maripana hitantsika any amin'ny morotsiraka ny fatra atsimo andrefana ary 8.30°C kosa ho an'ny fatry Sofia iny. Amaranantsika ny fandarana ho an'ny andro ny talata mety mbola isy ny orana tandrivindraona ray kotroka any amin'ny fatry Sofia ary tombanana hitatra ho an'ny avoatany indray zany hoe iverina indray ny rotsakorana ho an'ny fatry Analamanga, Vakinankaratra, Itasy, ny any Bongolava ary mitatra ho an'ny fatry Matsiatra ambony sy ny fatry Orombe ary ny any amin'ny fatry Menabe izay orana tandrivindraona ray kotroka izay. Manorana ihany koa ny andro ho an'ny fatry Boeny raha ny ambiny kosa indray dia mbola maina tanteraka aloha ny andro indrindra ny any amin'ny ilany atsinanana sy ny tendrony atsimony Madagasikara iny. Ny maripana avovinavina mifandraika amin'izay tombanana tafiakatra hatrany amin'ny 13.0°C ny maripana ambony indrindra ho an'ny avoatany. Torak'izay koa ny morotsiraka atsinanany nosy miakatra hatrany amin'ny 2.0°C amin'ny ankapobeny ho an'ny morotsiraka fa ny ambony indrindra kosa hitantsika any amin'ny fatry Sofia iny mety hahatratra hatrany amin'ny 4.0°C. Torak'izay koa ny any amin'ny tan'ny faritra atsimon'ny Madagasikara iny dia misy izay maripana mety mahatratra hatrany amin'ny 4.0°C izay. Izay ny météo tamin'ity an'io ty ary ara-pizaray fotoana manaraka veloma tompoko.